Tsara vintana ianao manjohy ny televiziona malagasy izao takariva izao satria dia afaka hanatrika mety ho fizotry ny atiririnina. Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Hanomboka izao volana jona izao tokoatra ny atiririnina ka hitohy ny volana jolay ary tsy farany izany raha tsy any amin'ny volana aogositra. Ka voavinavina ary ho an'ny maripana fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy na hangatsiaka kely kokoa ny any amin'ny faritra atsinanana, dia ny faritra atsimo atsinanana ary ny faritra anosy. Raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa ho an'ny raha oharina amin'izany fotoana vaninandro ririnina izany ny any amin'ny faritra Analamanga, dia faritra Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Boeny, Melaky ary ny any amin'ny faritra Androy. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia hafana raha oharina amin'ny tokony ho izy. Raha ho an'ny telo volana Jolay, Aogositra, Septambra indray dia voavinavina fa hifanaraka amin'ny tokony izy na hangatsiaka kely kokoa ny any amin'ny tapany avaratry ny faritra Analamanga, dia ny faritra Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra ary ny faritra Vatovavy Fitovinany. Raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely fotsiny ny any amin'ny faritra Sava, dia Alaotra Mangoro, tapany atsimon'ny faritra Analamanga, Itasy, Bongolava, Menabe ary ny faritra Ihorombe. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia hafana raha oharina amin'ny tokony ho izy. Raha ny mahakasika ny rotsak'orana indray izay mariho ankehitriny fa ny any amin'ny ilany atsinanana iny no hiendrika orana izany rotsak'orana izany fa ny any amin'ny faritra sisa dia haka endrika erika matevina dia voavinavina ary fa dia ahazo rotsak'orana hanatombo ny tokony izy ny any amin'ny faritra Androy dia toraka izany koa ny ilany atsinanan'ny faritra Atsimo Andrefana dia ny faritra Ihorombe, faritra Atsimo Atsinanana, Vatovavy Fitovinany Atsinanana, dia ny faritra Boeny ary ny tapany avaratry ny faritra Diana fa azo rotsakorina mifanaraka amin'ny tokony ho izy na hanatombo kely kokoa ny any amin'ny faritra Analanjirofo. Ny aty amin'ny faritra Avon'ny afovoan-tany moa dia azo rotsakorina mifanaraka amin'ny tokony ho izy na hanatombo kely kokoa. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia ho maina raha oharina amin'ny tokony ho izy. Raha ho an'ny telo volana manaraka indray, ny volana jolay, aogositra, septambra, dia voavinavina fa ho maina ny any amin'ny faritra Sofia, dia ny faritra Boeny, dia ny faritra maro amin'ny faritra Atsimo Andrefana ary ny ilany andrefan'ny faritra Androy. Raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely ny rotsak'orana any amin'ny faritra Sava sy Alaotra Mangoro. Ny any amin'ny faritr'i Melaky moa dia azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony izy na hanatombo kely raha toa ka ho be ny rotsak'orana any amin'ny faritra sisa. Tapitra hatreo ny fotoanantsika androany, manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Mandra-pihaona tompoko.